Ankafaliana hatrany no handrosoana eo an-tokantranonao amin'izao alina mahafinaritra izao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ary izay malefaka, izay tsy marin-toerana, indraindray no mamaritry ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Any amin'ny alahady any dia hiverina ny oram-baratra ho antsika eto afovoan-tany. Vokatr'izany dia hiakatra tsikelikely ny maripana. Ho an'iny faritra andrefana iny kosa indray dia ho betsaka ny rotsak'orana. Izay ny amin'iny ary fa andeha hojerevantsika raha mahakasika ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Ny maraina izao dia hilatsaka ny orana any amin'iny faritr'i Sava, Diana, Analanjirofo ary Vatovavy Fitovinany iny. Haka endrika tandrifindrahona koa izany vao maraina ho an'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ho toy izany ihany koa ny any amin'ny afovoany andrefana any. Andrahona ny andro ny any amin'ny faritra atsinanana raha toa ka mety ho arahana herika izany indraindray. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, hibaliaka be kosa ny masoandro ny any atsimo andrefana, Anosy, Androy, Ihorombe, ho toy izany ihany koa ny aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ireo faritra sisa. Ho an'ny tapany hariva kosa indray dia hitohy hatrany ny orana ho an'ny faritr'i Sava, Diana, Analanjirofo ary azo toy izany ihany koa ny faritr'i Sofia. Andrahona kosa ny andro Aty amin'ny faritra atsinanana sy Vatovavy Fitovinany aty ary hanao orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny andro any any amin'ny Bongolava, Melaka, azo toy izany ihany koa ny any amin'ny ilany andrefan'ny Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary Ihorombe. Hibaliaka be ny masoandro ny any Toliara fa hifandimby amin'ny rahona izany indraindray. Any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana kosa indray ary dia tombanana ho 14 degré celsius ny ambany indrindra izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty raha toa ka 17 degré celsius izany ho antsika eto Analamanga sy ny any Fianarantsoa. 33 degré celsius kosa ny ambony indrindra izay hitantsika aty amin'ny Antsohihy, Maevatanàna sy ny faritanin'i Mahajanga iray manontolo iny. Ireto menanao manaraka ireto indray ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'ny nosintsika e. Andrahona ny andro ny any Bangkok, ho avy kosa ny orana ny any Milan raha toa ka haka endrika tandrifindrahona izany ny any Paris sy Johannesburg. Dia ho avy ny orana tandrifindrahona ny any Maurice raha toa ka ho arahana kotroka izany ny any Comores sy Seychelles. Hibaliaka be kosa Ingabe Masoandro ny any La Réunion. Dia izay ary no hamarana ny toetry ny androntsika ho amin'ny androany. Mirary faran'ny herinandro sambatra ho antsika tsirairay avy mpanaraka ny fandaharana. Veloma tompoko.